ny fahavelomana. Ary zay no tsy azon'ireo. Jesosy Kristy ny tenin'Andriamanitra izay mitandrina ny velona mandrakizay, zay tsy mitandrina ny tsy mahalala an'Andriamanitra. Ary zay mahatonga ny Jesosy miteny amin'ny 7:20 hoe raha mankalaza ny tena ka dia tsinotsinona. Ny raiko izay ataonareo Andriamanitra reo no mankalaza fa tsy fantatrareo na izy. Tsy fantatrareo izy, za mahalala azy. Tsy fantatrareo izy, averiny Jesosy foana hoe tsy fantatrareo izy. Satria ny mitandrina amin'ny teniny sy mahafantatra Andriamanitra dia zavatra ray aminy. Ka ny fahotana zany dia miainga amin'izao. Filazantsara ny Jaona manko filazantsara sarotra raisina indrindra. Zao tenin' Jesosy sy ny tenany dia tsy misy elanelana. Reto zavatra reto tsy misy elanelana amin'ny Jesosy. Ny tenany, ny teniny, ny asany. Reo zany tsy misy elanelana. Zay teneniny ihany no ataony tenany. Ny fahotana zany raha oharina amin'izay dia ny elanelana ny teninao sy ny ataonao sy ianao. Misy elanelana be ny maha izy azy ianao sy ny asanao ary ny teninao. Ary zay le fahotana fototra zay. Zay natao hoe tsy finoana. Nizy anizy amin'ny olona zay. Satria ny teninao manambara n'Andriamanitra ihany no amin'ny teniny. Ary zany mahatonga Andriamanitra tsy hitantsika maso fa ny teniny no manatrika antsika. Ary zay tandremo zay. Raha voasarahanao zany reo dia zay zany natao hoe manompo sama. Ary zay mahatonga ny Israely tenin'Andriamanitra dia raha molona izy fa ny fony manalavitra. Ny tenin'Andriamanitra fa ny fony manalavitra. Andray ohatra antsika kaikaiky kokoa. Raha misy raim-pianakaviana ao anatin'ny tokantrano, miteny izy hoe azaka tia ny zavatra itsy, dia lasa izy. Tonga ny zanany miady hevitra. Ny anankiray haka an'ilay zavatra dia miteny ilay ray hoe aza maka an'io ianao fa miteny dada. Manaiky ilay zanany sa tsy manaiky? Manaiky izy. Nefa ilay dadany tsy eo fa miteny ny dadany dia solotenany dadany ihany. Fa matoa izy tsy manaiky mieritrerety ianao dadan'olona. Fa nalavitra loatra ny teninao sy ianao sy ny asanao ny dikany. Fa ny teninao rehefa miteny dia manakaiky an'iny ny asanao. Ka averiko izy dia arakaraka ny alavitry ny tenanao sy ny tenanao sy ny asanao ny abetsaky ny fahotanao parivany andro. Refezy tsara. Averiko arakaraka ny alavitry ny teninao sy ianao sy ny asanao ny ataonao ny abetsaky ny fahotanao. Fa amin'Andriamanitra amin'ny Jesosy Kristy tsisy elanelana io. Zéro distance. Ny teniny sy ny tenany, ny asany dia tsisy elanelana. Ary zany manahirana amin'ny fiarahamon'olombelona satria misy elanelana io. Na itsika raha manana ohabolana be dia be milaza an'izany, mpitary bato vilam-bava maninona moa? Izay. Dahoana moa ny irana kotifra ny ampo miramirana dia ny anina moa maninona? Tanareo amin'izay fa zay le fahotana ny elanelana. Fa amin'ny Jesosy tsisy elanelana ary zay ny tsy azony reto jiosy reto. Izy ihany ny teniny. Ary raha vao manao ezaka ohatran'izany ianao matanjaka. Matanjaka ny personnaliténao satria ny teninao sy ianao tsy mifanalavitra. Ary zay le tenin'Andriamanitra ihany. Matanjaka. Ny fampianaranao sy ny sisa. Izay no mahatonga ny olona marobe boka efa nisoratan'ny firitaona mbola ianaran'ny mpianatra ihany satria matanjaka le teny nisoratany tao. Vasaingy indrisy matetika tsy mifandray amin'iny le olona. Fa ny soratra nataony no matanjaka fa tsy mifandray amin'inona akory le olona. Dia izay tsy azony reto jiosy reto. Raha maharitra mitenika ianao dia ho mpianatra tokoa izy. Keva matany Abrahamy ngatsy nitandrina ny teny izy. Fa afatesina mandrakizay no resahan'i Jesosy. Jesosy ny tenin'Andriamanitra ary teny velona io miasa amintsika rehetra. Fa ny zavatra faharoa dia Jesosy dia Andriamanitra. Zay koa no adinony reto jiosy reto. Jesosy dia Andriamanitra. Ny teny dia Andriamanitra. Nivakitsika teo. Ny teny dia Andriamanitra. Tonga nofo.
Jesosy Kristy zany Andriamanitra tonga olombelona adiny koa zay zay tsy azony reto jiosy reto ka tezitra be zareo zany enao nga efa nahitany Abraham andeha ovakitsika indray zany ny 4:5 sy hatramin'ny 9:20 Jaona 4:9-5 hatramin'ny 9:20 vakitsika teny Jesosy aloha mandeha aloha hoe ravoravo Abraham renareo ahitany andoko ary nahita izy ka faly dia hoy Jesosy taminy tsy mbola 10 taona kory fa ianao dia efa nahitany Abraham va hoy Jesosy taminy lazaiko aminao marina tokoa fony tsy mbola ahary Abraham dia efa izy Jesosy Kristy tenin'Andriamanitra Jesosy Kristy Andriamanitra ravoravo Abraham renareo nahitany andoko nahita izy ka faly gaga be ny Jesosy ka anao nahitany Abraham ianao raha tsy mbola 50 ans Abraham zany tany amin'ny 2000 taona lasa ahoana koa nahitanao ny Abraham Andriamanitra i Jesosy io natao hoe Jesosy dia velona talohan'ny Abraham ahoana valin'i Jesosy fony tsy mbola teraka tsy mbola nohariny Abraham anareo zany za efa teo Abraham nohariny fa iza pahary ile antsenao hoe Jesosy Kristy tao an-danitra mialohan'ny ny dinina tetỳ an-tany ny teny tamin'ny voalohany efa tao izy ka Abraham zany efa hita amin'ny Andriamanitra azy ianareo jiosy tsy nahitany Abraham na Davida raha tsy hitanareo fa za amin'ny Andriamanitra o Jesosy efa nahita fa tsy mbola terika Abraham zany dia efa Andriamanitra izy Andriamanitra midikany hoe izy satria ny anaran'Andriamanitra dia izaho zay izy hatrisay ka ho mandrakizay dia tsy azony reto jiosy reto dia velona koa nitora-bato Jesosy Kristy rery ihany no mpanambarin'Andriamanitra ary zay no hitantsika amin'ny Jaona 4:20 efa miteny Jesosy hoe izaho ny lalina sy fahamarinana ary fiainana tsy misy mankany amin'ray afa-tsy amin'ny alalako Jaona 4:20 mbola avy ihany koa Filipo nitetateta hoe asehoanay ny ray Jaona 4:20 ka hatramin'ny 10 ovakitsika hoy Filipo taminy Tompo asehoanay ny ray dia ampy anay izany hoy Jesosy taminy izay lazainy efa nitoerako teto aminareo ka mbola tsy fantatrao ihany va ry Filipo izay nahita dia ka ahoana no nanaovanao aseho ihany ny ray tsy mino va ianao fa izaho ao amin'ny ray ary ny ray ato amiko ny teny izay nilazaiko taminareo dia tsy avy amiko izany teny lazaiko izany fa ny ray sarotra nefa lalina nefa koa mazava ny tenin'i Jesosy aseho ihany ny ray ianao efa ela be ateto tsy ny ray intsony Jesosy ny tenen'i Jesosy fa izy tenany mbola asehoan'ny ray ihany zay nahita dia nahita ny ray ary zany ny fisoloana tena matanjaka noho ny ambassadeur satria ny ambassadeur anankiray plénipotentiaire dia misolo tenan'ilay firenena ary raha na ao anatin'ny tranona anatin'ny fiarana izy mbola any amin'ny firenena ihany izy tsy zay moa ny diplomatie dia zay ilay tenen'i Jesosy hoe zay nahita dia nahita ny ray zay ny Mandriamanitra azy izany teny fa moatra noho zany satria izany teny lazaiko zany tsy zany miteny azy izy fa izy mafy be zany miteny zany ny ray no mitenan'izany ato anatiko ato mino hafa izaho amin'ny ray ny ray ato amiko zay natao hoe amboate amin'ny teny frantsay ny ray ao anatin'ny Jesosy ao anatin'ny ray ary zay mahatonga Jesosy raha mitoetra amin'ny Jesosy itsika dia ao anatin'ny Jesosy ao anatin'ny ray atsika be zany ao amin'ny Jaona dia misy sary anankiray sarotra be rehefa atao sarotra be tahaka ny hoe zavatra extraterrestre na ovni Jesosy ao anatin'ny ray fa ny ray koa nefa ao anatin'izy ao anatin'ny Jesosy zay Mandriamanitra azy tsy takatry ny saina zany hoe le anankiray anatin'ny anankiray fa mbola misy sary faharoa amin'ny Jaona zay manahirana isika ao anatin'ny Jesosy ao anatin'ny ray azy aloha ohatreo isika ao anatin'ny Jesosy ao anatin'ny ray fa mitsimbadika ihany koa le sary hoe
Jesosy ao anatintsika dia ny iray ao anatin'ny Jesosy. Azonareo ve zany? Zay le sary faharoa. Jesosy ao anatintsika, rehefa ao anatintsika Jesosy dia izy koa no anatin'izy koa izy anatin'ny iray. Misy aller retour ohatran'izany. Sary eo amin'ny jaune zany. Tsy misy matafavoaka n'izany sary zany fa sarahana. Nefa zany sary zany tsy misaraka fa iray, ny iray ao anatin'ny iray dia ny iray ao anatin'ny anankiray. Izay no mahandriamanitra azy tsy takatry ny saina zay. Andriamanitra io ataonareo rainareo ingy Jesosy ny raiko e. Mampianatra zavatra tsotra koa Jesosy raha vao tsy azon'ireo. Ny zanaka manahaka ny rainy, lalàna voajanahary zany. Rehefa zanaka dokotra dia inona? Dokotra ihany mivoaka eo. Rehefa zanaka gisa, gisa ihany mivoaka eo. Fa tsy hoe kory hoe black bass. Ny azo koa raha tsy manao an'izany raha tsy atao grefy. Rehefa lôjiny eo tsisy voatsinefy mitranga. Fa zany anefa le ataon'ny olona. Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra, fa itsika zanaka natsangana. Jesosy Kristy zany copie-collé parfait n'Andriamanitra, fa itsika miezaka makatahaka azy. Ary zay le Andriamanitra zay. Mba jerentsika ny Isaia 4:4. Anambarana hoe manamafy Andriamanitra hoe zan'Andriamanitra zany hafa fa tsy azo ampitahina amin'ny zavatra hafa. Isaia 4:4 io manko ny 7 ka hatramin'ny 5 milaza momba an'Andriamanitra. Ny 9 sy 7 milaza ny sampy. Dia misy parallélisme antithétique ao na fampitahana zavatra mifamadika nefa mirazotra. Mirazotra mifototodika ny dikan'izany amin'ny teny malagasy. Ahoana moa le Andriamanitra Jehova dia ahoana moa ny Andriamanitra ny sampy? Zay ny andininy resahana eo. Le momba n'Andriamanitra sampy 9 sy 7 aloha resahantsika. Ny Andriamanitra sampy ozy izy araraka tahaka ny volamena, lanjaina tahaka ny volafotsy, dia tefena atao firavaka, atao sary vongana. Karamaina ny mpanefy volamena anao. Jere tsara ny 7 vakitsika hoe izay mandraraka volamena avy amin'ny kitapo sy mandanja volafotsy amin'izany dia manakarama mpanefy volamena mba hanao izany ho Andriamanitra. Tsy créateur fa créature artificielle ny Andriamanitra sasany. Ahoana moa naikehana ny mahandriamanitra ny fa ianao ary nanamboatra azy teo? Naka tandroka, naka ciseau, naka vakana, naka inana tsofoka tao, izy nanamboatra an'ireo. Zay mahatonga n'Andriamanitra masika amin'ny 5 hoe ampitovinareo amin'inona moa aho? Hoarinareo tahaka amin'inona moa aho? Zany hoe tsy miove, mandra-pantitra fa niova indray nga aho. Dia jereo tsara ny 7 amin'ile sampy indray dia miveny ary ambonitsika atao ahoana le sampy avy eo izy? Betena eny antsorony iny ka entina ary apetrany eo amin'ny ka dia mitoetra eo, tsy mahay miala amin'ny fitoerany iny. Ary na dia misy mitaraina aminy aza dia tsy mahay mamaly izy na mahavonjy azy amin'ny fahora. Ary zay ny secret ny sampy tsy manintsy aninona fa ny devolo no mitravaille ao ambadika ao. Zay no adinin'ny olona. Fa i sampy io izy bataina, afindra, ampandrona, lanjalanjaina, atao ambonimbony na atao ambanimbany, asiana lambo, soloana lambo. Fa jereo Andriamanitra 7 ary ambony. Na dia mandra-patitra reo dia tsy miova ary mandra-fotsiny volonareo izaho ihany no isahirina mitondra anareo. Andriamanitra trotrona sa Andriamanitra mitrotro? Kanefa ny zavatra trotroan'ilay olona no ataony Andriamanitra. Tsy zany le Andriamanitra ho izy fa Andriamanitra mitrotro sady mitondra, fa tsy izy indray ny trotrona. Izaho ihany nanao, Andriamanitra mpanamboatra fa tsy Andriamanitra natao. Izaho ihany no hitrotro, izaho no hitondra sy hanafaka. Andriamanitra mamonjy. Fa ilay anankiray ozy izy lanjaina, betaina dia apetraka eo dia tsy miala eo.
dia mandeha nandeha manodidina amin'ny Antananarivo dia le zalahy mikatroka eo zany zareo dia manolotra zavatra eo sorona vola akoho sy ny sisa. Le zavatra nolorana anio feno moka fantatrareo le toerana. Le zalahy manolotra mikapoka moka nataony eo zany sady mibavaka eo ihany orangabo ty le moka raha tsy voarokan'le zavatra ho ako ianao ty la amin'ny moka ahoana ny vavahako amin'ny izy ty loatra ny manahirana sady eo ihany izy. Andriamanitra mpanao fa tsy natao. Ary zay le Andriamanitra zay. Ary zay le Jesosy Kristy zay. Tsy alamina sy alahatra tahaka ny sampy alaina anaty ala bataina kapena azo sy ny sisa avy aminy fa Andriamanitra mitrotro, Andriamanitra mamonjy. Zay no ampianarin'i Jesosy an'ireto jiosy reto tsy azon'jareo fa tora-bato ny hafarana. Tahak'izay koa ianao rehefa tsy mahazo mora miteny hoe mino amin'i Jesosy. Olona efa mino tompoko reto ny tora-bato reto, zay kosa apetraka tsara. Olona efa mino zareo. Jerena 9:30 manamarina an'izany. Dia hoy Jesosy tamin'ny jiosy izay nino azy. Ohatran'ny matsikaiky le izy fa tandremo tsara fa ianao zay mino mihitsy no miverina mitora-bato amin'i Jesosy. Miverina miala, miverina maniratsira ny fiangonana. Ary zany mahatonga ny fiangonana feno mpaniratsira ohatra amin'ny jiosy ihany, ohatra ny lahy ihany zany, mitovy amin'ny jiosy ihany. Fa sao dia mieritreritsika hoe ny jiosy ihany niaran'izany. Ary zany mahatonga ny fiarahamonina loha. Satria le olona tsy mila amin'ny tenin'Andriamanitra no mameno ny fiangonana. Olona tsy manaiky an'i Jesosy tonga nofo ao amin'ny fiainany, ka mibaiko ny fiainany, mampiena ny elanela amin'ny teniny sy ny tenany. Zay natao hoe mino eto. Fa tsy hoe hafa ny tenen'ny vava dia hafa le atao sy ny sisa. Fa miena le elanelana amin'ny teninao sy amin'ny tenanao satria zay le Jesosy. Jesosy zany ny elanelan'io tsisy ny elanelan'io zéro ny elanelan'io aminy. Ary zay mahatonga ny teny dia tonga nofoka noho nanome fiainana ho an'ny olona rehetra. Ianao koa ankehitriny raisy Jesosy tsy miovy izy tenin'Andriamanitra. Miaranao amin'ny fahafatesana na ety an-tany ary mbola mitahiranao tsy ho tratro ny loha. Rahatra zay iaona amin'ny Abrahama, iaona amin'Andriamanitra satria tenin'Andriamanitra mitahiry ho anao amin'ny fiainana mandrakizay. Ary izy no Andriamanitra zay manangana antsika amin'ny maty. Ho azo ny voninahitra ho antsika zany Jesosy tsy miova ho maly sy ny ary mandrakizay. Amen. Fiara 92-95 mba akisika kely fa misy sahiranao. Ry Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masino, misaotra sy mankasitraka anao zahay fa niteny taminay indray ianao ka nampiorina ny finoanay zany. Fa ianao Jesosy Kristy ilay manambara ny tenanao aminay, ianao Jesosy Kristy ilay tenin'Andriamanitra, ianao Jesosy Kristy ilay Andriamanitra izay tonga nofo ka nonona taminay. Misaotra anao zay ry tompo tianay io, fa tsampanay fa rehefa eo tokoa ianao, ianao no efa tonga mba hanome fahazavana ho anay, hanome fiainana ho anay ary mitarika anay ho amin'ny fahamarinana satria izany mihitsy ianao. Ianao koa ilay Andriamanitra izay miasa
Andriamanitra mitrotro anay, Andriamanitra miay anay. Misaotra indrindra Tompony amin'izany teninao izany, fa mampiorina ny finoanay izany. Fa izay angatainay Andriamanitra dia ny mba ampiorina ny finoanay ary ny mba atonga anay ho mpankatoanao Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo izay tompon'ny fahazavana sy tompon'ny fahamarinana. Fa indrindra ihany koa Andriamanitra, mba tena ho tafahombinaina aminao zahay, satria rehefa eo ianao dia misy fiainana tena izy eo aminay. Koa dia avaozinay raketriny Andriamanitra ny fanoloranay tena, ny fifandraisanay aminao Jesosy Kristy velona, ilay teny tonga nofo izay nonona taminay. Jesosy Kristy ilay Andriamanitra izay efa nanetry tena hamonjy anay. Dia izany teninao izany any Andriamanitra, hitoetra betsaka ao anatin'ny fonay, ka ampiorina hatrany ny finoanay, ka hirosonay amin'ny fanarahandianao sy ny fanomponanao. Dia apetraka fenao am-pelantananao ary Andriamanitra ny fiainanay tsirairay avy ireto. Vao avy nandray sy nandre izany teninao izany izahay, dia misy fikasana tsara ty anatinay, dia ny ankatoa ny teninao, ny hanavao indray ny fanoloran-tenanay, ary indrindra ny roso hatrany ny amin'ny finoananao. Apetraka fenao am-pelantananao koa Andriamanitra ny momba anay tsirairay avy ireto izay tonga eto anatrehanao amin'izao ora sy fotoana izao. Manana izay entaenta ao anatinay izay Andriamanitra, fantatrao tsisy miafina aminao izany. Ao ny manana fahoriana, ianao Tompo no hanome fiadanana sy fifaliana ary fanantenana vaovao indray. Ao Tompo ny marary, ianao hanasitrana ny tsirairay avy. Ao ny manana olana izay tsy hitany intsony izay hamahana izany, ianao Jesosy Kristy ilay Andriamanitra miasa no ametrahana izany mpanomponao izany. Fa ho any koa Andriamanitra ireo izay nandray ny fahasoavana avy aminao, ka te hisaotra anao izy ireo, dia misaotra ny amin'izany rehetra izany. Ao ihany koa Tompo ireo mpanomponao izay manolo tena ny amin'ny iombon-databatra aminao, apetraka fenao am-pelantananao izany fanoloran-tenany izany. Ao ny manolotra ny tenany ho amin'ny sakramentany batisa, apetraka fenao am-pelantananao ireny. Fa koa Tompo eo ireo mpanomponao zanakao izay mikasa ny hanorina ny tokantranony eo anatrehanao, dia ianao Tompo no anampy azy amin'izany rehetra izany. Akinonay fenao am-pelantananao Andriamanitra ny fiainan'izao fiangonana misy anay izao. Ianao mba ampiorina ny finoanay, ianao no hitarika anay mandrakariva amin'ny alalan'ny fanahy masina, mba azonay miaina araka ny sitraponao. Ny kristianina tsirairay avy fantatrao tsisy miafina aminao, na ny tonga eto izany, na ireo izay manaraka izao fanampom-pivavahana izao amin'ny alalan'ireo tambazotra-tserasera anivon'ny tokantrano tsirairay avy ireo, fantatrao tsisy miafina aminao ny momba azy ireo. Ianao hamangy ny fony tsirairay avy, ianao hampahery ny tsirairay avy, ary dia ho feno ny fiadanana avy aminao ane izay tsirairay avy ireto. Ny sampana isan-tsokajiny, ianao Andriamanitra no ampiorina ny finoana izy ireo. Ny mpanomponao izay efa notendrenao, mba hitarika sy ampianatra anay ny finoana marina anao eto amin'izao fiangonana misy anay izao Andriamanitra, apetraka fenao am-pelantananao izy sy ny ankohonany manontolo, mba ho feno ny fiarovanao, ho feno ny fahasoavanao. Andriamanitra, tsy miafina aminao ihany koa ny zavatra mifamaofao eto amin'ny firenena izay misy anay. Ianao no hiaro anay, ianao no omba anay amin'ny fiainanay manontolo, ny aretina izay miparitaka, ianao Tompo no hiaro anay ao anatin'izany rehetra izany. Eto ihany koa Tompo no hitondranay ambavaka ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara, ireo tompon'andraikitra, mpiandraikitra ao anivon'ny foibe, ianao nefa nifidy sy ny antso azy ireny, apetraka fenao am-pelantananao, hitarika azy ireo amin'ny alalan'ny fanahy masina mandrakariva ianao,
mba azony manao ny sitraponao mandeha amin'ny fahamarinana amin'ny atao rehetra. Dia mino somatoka izay Andriamanitro fa izay rehetra mahasoanay ho tanterahinao izany araka ny habeny indra fo sy ny fitiavanao. Fa ianao ilay Andriamanitra mahafantatra izay rehetra mahasoanay. Ataonay ny vavakay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy Mpamonjy, ilay teny tonga nofo ka nonona taminay. Jesosy Kristy ilay Andriamanitra velona tonga hamonjy anay. Amen. Hira 7:7 sy ny 5 no ataontsika izao. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo noho izany tenin'Andriamanitra vao noraisitsika izany, dia andeha isika hanambara ny finoantsika ao anatrehan'Andriamanitra ka ny fanekam-pinoana laharana 7 no andeha iombonantsika ao anatin'izany. Mitsangana isika ry havana. Rahantsika manonona izany fanekam-pinoana laharana 7 izany manao hoe: mino an'Andriamanitra tsy toa aho izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjakatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavany antsika, fa fonom-bola mpanota isika dia maty hamonjy antsika i Kristy. Mino an Jesosy Kristy zanalay tokana tompontsika aho, tonga izy hitady sy hamonjy ny very. Izy no lalana sy fahamarinana ary fiaina. Izy dia tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Mino ny fanahy masina aho, ny fiangonana fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany no nanaovambatisanatsika rehetra ho tena iray. Ny fandresena izay eto mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo ampitombo ny finoanay. Amen. Hipetraka ianareo. Fialina ho antsika mandray reto avantsika ao amin'ny sakramenta masina dia ny sakramentan'ny batisa. Hira fanampiny fahaefatra no raintsika ny andininy voalohany ny fanahy eo midina dia hilahatra manoloana ny aritaramasina izy ireo. Hira fanampiny fahaefatra.
Fivalinao antsika ny mandray rito avantsika rito manolotra ny tenanao amin'ny sakramentany batisa. Okary hoenontsika ny teny fanorenana zao sakramenta masina izao. Hoy ny Tompo. Efa nomenay ny fahefana rehetra nandanitra izay tiany tamy, ko mandehana ianareo dia atao mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanamasina, sady mampianatra azy tandrina izay rehetra nantiako anareo. Ary ino izao moa anareo mandrakariva ambara-pahatongany fa taperany izao tontolo izao. Ary ahoriko ny fanekeko amiko saminao, mba amin'ny taranaka mandimy anao, mba ho fanekena mandrakizay, mba ho Andriamanitra sy ny taranako mandimy anao ary anao kosa dia ho zanako. Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoanan'i Kristy Jesosy, ka tsy misy tsony na jiosy na grika na andevy na tsy andevy na lahy na vavy fa iray aminy ianareo amin'ny Kristy Jesosy. Fa miara nalevina tamin'ny batisa ianareo ary miara-tsangana amin'ny maty aminy noho ny asan'ny finoana. Amen. Noho izany teny Tompo izany ry havana dia miangava anareo hitodika amin'ny fiangonana hamaky ampahabe maso ny fanekenareo amin'izao sakramenta masina izao. Eto anatin'Andriamanitra sy ny fiangonana manaiky ao fa Jesosy Kristy ny Tompo sy Andriamanitra. Ekeko ny anoko azy eo amin'ny fiangonana miaraka amin'ny namako afaka fanambaran'ny ten'Andriamanitra. Ekeko ny angazy ny safana sy ny asany ary ny fady ny afanao ratsy. Ekeko ny roso mba ho tonga fanahy fanasan'ny Tompo. Ny herin'Andriamanitra no ikinako no antarako izany. Amen. Mandre anareo Andriamanitra. Dia isika fiangonana hitsangana hangataka ny fanamasina izay hanome izany heriny izany. Vavaka isika. Andriamanitra raitsy toa ty dia tianay tokoa ianao ary ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva ny fitiavanay ianao. Tsaronay ankehitriny ny didin' Jesosy Kristy Tomponay, ny teny fampanantenana nomeny tamin'ny nanorenany ny sakramentany batisa. Koa mitalao aminao zay raha eo manatrehanay. Aoka ny fanainao masina nome hery ny asa tanterahanay eto mpanaovana izao batisa izao. Raha no mamelombelona zavaboary ity ary manasa ny loton'ny nofo mba ho famantarana ny fanadiovana anay ho amin'ny fiainana vaovao amin'ny kristiana izao. Reto mpanomponao zanakao izay atao batisa ireto ho voaray mandrakizay amin'ny fanekenao na izy ireo, ka hitoetra amin'ny finoananao ilay Andriamanitra tonga nofo, hanekeny azy ireo anao ho tompo sy mpamonjy azy. Andriamanitra ampitafiny zanakao izy ireo ary ampiraiso endrika aminy no ny asan'ny fanainao masina izay mitarika azy isan'andro ho amin'ny voninahitra ao mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay ny vavaka. Amen. Petraka ny fiangonana. Rabi Arvelo Majedary François. Izaho manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Rabe Arvelo Fetra Nantenaina Mikaela. Izaho manao batisanao
amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Rabe ary velo tojona tenena Michael. Izaho manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Hony Tompo, aza matahatra fa efa niantso nanaranao aho, efa nanavotra anao aho. Ay ianao, mandehana ka mitombo amin'ny fifalian'ny tomponareo. Amen. Ny ra fahaenina amin'ny 700 no raintsika, sady homanan'ireo izay ho atolotra ho mpandrefana samy tompo. Atolotra anao ny tena. Fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitondranantsika fiangonana dia misy reto olo-monjena reto nanolo tena ho isan'ny miombona tabatra amin'ny tompo andray ny fanasana masina. Efa ny ampianarina ny fotomonana kristianina izy ireo, na tanteraka ny fanankenany tamin'ny batisa dia atolotra antsika ho amasinina. Isika mpanefana ny tompo rehetra koa miezaka manavao ny andro ny antsonantsika sy nandraisantsika tsirairay avy, nanaovantsika fanekena tsara koa teo masin'Andriamanitra. Ka noho izany aokantsika ampiray ny fotsika, ampiray ny vavahantsika mba hiantso ny fanahy masina ampiombona azy ireo amin'ny tompo. Hitsangana isika. Aoka hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsy toa sy mandrakizay io, misaotranao amin'ny fonay manontolo izahay. Sitraka ho mantsy ny nanome toky anay, fa ny teny fikasana momba ny famonjena dia ho anay sy ny zanakay ary ho an'izay rehetra lavitra na iza atso ny fitiavana hanatona anao. Andriamanitra tsara sy mahatoky io, mino ny fanambaranao izahay. Teo amin'ny batisa dia nanokana ny zanakay ho anao izahay, ka nangataka ny rotsahan'ny fahasoavana ho aminy. Nampianarinay ny filazantsaranao izy, ary niezaka izay na dia malemy aza mba hitarika azy ho amin'ny fiainana mandrakizay. Dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy izay efa nirainao. Ary ankehitriny rehefa nandreny antsonao izy ka afaka hifidy ankalalahana ny lalana izorany, dia indro tonga eto anatrehanao mba hanambara ny finony. Ry Tompo Andriamanitra rainay io, mba henore ny vavaka rehetra miakatra eo aminao azy ireo. Raisiko izay rehetra anio amin'izao firaisana masina aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatahanay izany ho azy rerany ny voninahitra mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana.
hoeny antsika ny tenin'Andriamanitra norenana zao fanokanana zao ny tompo izaho ny mpiandry tsara ny mpiandry tsara manolotra ny ainy amonjony ondry raha misy olona ta hanaraka oko izy andany ny tenany sy tondrany azy fijaliany ka hanaraka fa na iza ny tamonjony ainy dia avery azy ary na izy navery ny ainy noho ny amiko dia azo zany fa inona moa ny soazony olona raha mahazo zao tontolo zao kanefa very ny ainy inona nomeny olona ho takalo ny aina fa na iza nanao ny sitrapony raiko zay nandanitra dia izy ny rahalahiko anabaviko ary reniko ary amin'izany nazovonazovona naikao natrehany olona ekeko kosa izy natrehany raiko zay nandanitra nazovonazovo no andahy natrehany olona ho lavo kosa izy ho natrehany raiko zay anandanitra. Amen. Noho izany ry havana dia misy fanekena ilay mitompo aminareo sy ny fiangonana ho valianareo araka izay sitraky ny fonareo. Ianareo va min'Andriamanitra raintsika paharantsika zay nandanitra zay tiantsika ka manomeny Jesosy Kristy zanany lahatokana zay maty sy nitsangana tamin'ny maty ho famonjenantsika. Eny tompoko, mino aho. Mino an Jesosy Kristy zanany zay manome famelan-keloka sy fiainana mandrakizay ho an'ny mpanota rehetra mibebaka ka manaiky azo tompo sy mpamonjy va ianareo. Eny tompoko. Misy manaiky aho. Moa ianareo manaiky ho amin'ny teninareo ny fanaikerana tamin'ny batisa zay efa nandresy anareo ny fanomezan'ny fanamasina ka mizotra amin'ny lalina fiainana Kristy aminy ka iezaka ny ho tian'Andriamanitra angatoy ny sitrapony ahatsiaro ivavaka hamaky baiboly hamonjy fanombom-bavahana sy fanasana masina zay adidy sy tombotsoan'ny mino. Eny tompoko, manaiky ny tia sakatoa aho. Okarinareo hitodika amin'ny fiangonana hanonona mpahabe maso ny anarinareo ho enin'Andriamanitra ary hamaky ny fanekenareo ho enin'ny fiangonana. Zaho Rabe Arvelo Majedari François. Izaho Rabe Arvelo Mamniana Daniel. Izaho Rabe Arvelo Petrana Tenena Mikaela. Izaho Rabe Manatsoa Andraina Andriamaro. Izaho Rabe Manatsoa Afitra Andriamaro. Izaho Razam Zavson Tojo Fitahiny. Izaho Brian Nitokina. Izaho Rabe Manatsoa Andriamaro. Rehefa nanaraka fampianaram-ponolo dia nanapa-kevitra dia indray fanasan-tompo izay meny fanekeny famonjena sy ny fampiavana nataon'i Jesosy Kristy. Ekeko fa soratra masina no ambaran'ny tompo amin'ny fiangonana sy mipiny tsirairay ny sitrapony koa ezaka ao eo ambany fitarian'ny fanahy masina ny andinika sy azoto amin'ny fanarahana amin'ny fomba samihafa fiaraha-mivavaka, toriteny, fiaraha-mandinika soratra masina sy ny sisa. Amin'ny maha-isa mino aho dia ataoko zava-dehibe sady voalohany fitandrona ny fianahitr'Andriamanitra eo amin'ny fitondrantenako ary ezaka aho hampiasa ireo talenta sy fanomezam-pahasoavana nomeny ahy mba hanompoako azy eto amin'ny fiangonana sy amin'ny toerana rehetra alehako. Ny herin'Andriamanitra ny ankinako hantanterahako izany rehetra izany. Amen. Mandre anareo Andriamanitra omeny fanamasina anareo izany herin' izany hatanteranareo izany. Amen. Rabe Arvelo Majedari François. Noho izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny arin'Andriamanitra zanaka fanamasina dia manokana anao izay manamasina anao izay ka mandray anao isany momba ny tenan'i Kristy asaina ianao indray anjara miaraka amin'ny ankehitriny amin'ny fanasan'ny tompo ary Andriamanitra ilay tsy toy izay efa niantsana ala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany no hatanteraka sy hampiorana ny mpitoetranao ho azy ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny fahindrina mahery sy mahatanja fa ny tompo momba anao. Rabe Arvelo Mamniana Daniel. Noho izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anarin'Andriamanitra ilay zanaka fanamasina dia manokana anao izay manamasina anao izay tsodrananao izay ka mandray anao isany momba ny tenan'i Kristy asaina ianao indray anjara miaraka amin'ny ankehitriny amin'ny fanasan'ny tompo ary Andriamanitra ilay tsy toy izay efa niantsona ala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany no hatanteraka sy hampiorana ny mpitoetranao ho azy ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny fanantenana mahery sy mahatanja fa ny tompo momba anao. Rabe Arvelo Fetra Nantenaina Mikaela. Noho izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anarin'Andriamanitra ilay zanaka fanamasina dia manokana anao izay manamasina anao izay tsodrananao izay ka mandray anao isany momba ny tenan'i Kristy asaina ianao indray anjara miaraka amin'ny ankehitriny amin'ny fanasan'ny tompo Andriamanitra ilay tsy toy izay efa niantsona ala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany
no hatanteraka sy ampimiorona ny mpitoetranao ho azo ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny fahatokiana mahiresy sy mahatanja fa mitompo mombanao. Rabe manantsoa andraina andria maro noho izany fanekena nataona teo izany dia aminarin'Andriamanitra iray zanaka fanamasina dia manokana anao izay tsodrananao izay manamasina anao isany momba ny tenan'i Kristy asainay ianao ndrenjara miaraka amin'ny ankehitrina amin'ny fanasan'ny tompo ary Andriamanitra iray tsy toy izay finiantso lala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany no hatanteraka sy ampimiorona anampitoetranao ho azo ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny fifaliana mahiresy sy mahatanja fa mitompo mombanao. Rabe manantsoa avotra andria maro noho izany fanekena nataona teo izany dia aminarin'Andriamanitra iray zanaka fanamasina dia manamasina anao izay tsodrananao izay manokana anao izay ka mandray anao isany momba ny tenan'i Kristy asainay ianao ndray anjara miaraka amin'ny ankehitrina amin'ny fanasan'ny tompo ary Andriamanitra iray tsy toy izay faniantso lala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany no hatanteraka sy ampimiorona ny mpitoetranao ho azo ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny finoana mahiresy sy mahatanja fa mitompo mombanao. Raha samy zafisontojo ery fitahina noho izany fanekena nataona teo izany dia aminarin'Andriamanitra iray zanaka fanamasina dia manokana anao izay manamasina anao izay tsodrananao izay ka mandray anao isany momba ny tenan'i Kristy asainay ianao ndray anjara miaraka amin'ny ankehitrina amin'ny fanasan'ny tompo ary Andriamanitra iray tsy toy izay faniantsona lala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany no hatanteraka sy ampimiorona ny mpitoetranao ho azo ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny fahamoram-panahy mahiresy sy mahatanja fa mitompo mombanao. Lolona aro Brian Itokina. Noho izany fanekena nataona teo izany dia aminarin'Andriamanitra iray zanaka fanamasina dia manokana anao izay manamasina anao izay tsodrananao izay ka mandray anao isany momba ny tenan'i Kristy asainay ianao ndray anjara miaraka aminay ankehitrina amin'ny fanasan'ny tompo ary Andriamanitra iray tsy toy izay faniantso lala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany no hatanteraka sy ampimiorona ny mpitoetranao ho azo ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny fahazavantsaina mahiresy sy mahatanja fa mitompo mombanao. Rabe manantsoa ando andria maro noho izany fanekena nataona teo izany dia aminarin'Andriamanitra iray zanaka fanamasina dia manokana anao izay manamasina anao izay tsodrananao izay ka mandray anao isany momba ny tenan'i Kristy asainay ianao ndray anjara miaraka amin'ny ankehitrina amin'ny fanasan'ny tompo ary Andriamanitra iray tsy toy izay faniantso lala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagagany no hampateraka ampiorona ny mpitoetranao ho azo ny fanjakana mandrakizay ho aminao ny fiononana mahiresy sy mahatanja fa mitompo mombanao. Hivavaka isika. Tompo Andriamanitra io misaotra anao izay noho ity fotoana izay nomenao anay iainanay amin'ny fanatrehanao ity. Apetraka eo an-tananao Andriamanitra reto mpanomponao izay vao avy nanamafy ampahibe maso ny fanekeny taminao. Ianao ry Andriamanitra ray no niantso azy namaly izany antsonao izany izy ireo koa tahio izy amin'ny fanapahan-keviny izay toetra amin'ny fahatokinanao. Omeo azy ireny koa ny herinao Andriamanitra hanana ny faharetana amin'izany no ny asan'ny fanainao masina. Ianao Andriamanitra ihany no aoka hanomana azy ireo amin'ny fanatonana ny latabatra masina ary ampiditra azy ihany koa amin'ny firaisana amin'ny zanakao. Andriamanitra ataovy marina izao fibebahana izao matanjaka ny finoany tsy azo izogozonina ny fanantenany ary mahery ihany koa ny fitiavany dia ny fitiavany ianao Andriamanitra sy fitiavany ny olona rehetra. Aoka hifikitra mafy amin'ny marina izay mahavonjy izy ireo ka hiasa lalandava mba hitombony amin'izany fahalalana izany ary hisehony amin'ny kery mandrakariva eo anatrehan'izao tontolo izao ho vavolombelona amin'ny teny sy ny asa. Mivavaka aminao izay Tompo mba homeo anay rehetra ihany koa ny androso hatrany amin'ny fiainana kristianina mipanjina ny fanjakana mandrakizay izay efa nampanantenainao anay zanakao. Ry Andriamanitra ray ny famindrampo amin'ny anaranao no anaovanay ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay sy amin'ny anaran'ny fanahy masina lay mpampahery anay. Amen. Ry mpandray mpanasan'ny tompo vaovao tany mafy ny ananareo mba tsy siakany satroboninaharitra reo mandehana ka mitomboa amin'ny fahatsarana rehetra. Amen. Ireo antokopira mitambatra natateraka hira fiderana tsy fisaorana.
eninjato no ataontsika izao. Hira 450 sy eninjato. Aminareo rehetra ny ery havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Toy izao indray vaovao voaray izao marain'izao. Avy ampitandrina sy mibarao ny fiangonana. Entanina hatrany isika mpianakavy ny finoana amin'ny fanajana ireo fepetrasakana rehetra hiarovana amin'ny fipary amin'ny varanaretina Covid-19. Tsy malala ny aro vavaorona mihitsy isika mandritra ny fitoam-pivavahana. Misy hatrany ny fanasan-tanana amin'ny gel désinfectant eo ampidirana. Ho andreo marefo dia angaviana hijanona ny an-trano ary marihana fa mifampitana fitoam-pivavahana amin'ny Facebook sy YouTube dia mitohy hatrany. Vaovao avy amin'ny sampana VFL. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ampatsiahivina isika fa mbola mitohy ny fandraisana anaran'ireo zokolona feno 70 taona ho fanomanana ny fanolorana ny solombody akoho. Afaka manoatra ny anaran'ireo ray aman-dreny ny zanany ary mametraka ny laharana finday ahafahana amin'ny fampiantso. Amin'ny herin'ny anio ny fisoratana anarana mahakasika an'izany. Misaotra tompoko. Dia toy izay indray vaovao amin'ny fiangonantsika ry havana voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Fifaliana ho antsika ny vavaka hoetrajanantsika ho amin'ny sakramentan'ny batisa. Zazakely Adelina Manostei, Cindy Adelina, atolotry ny ray aman-dreny Rakotovahiny Erzosy, Sophie Deline. Asanao zareo. Zazakely Rajafy Mahatsiaro Itonina sy Arsena Eldito, atolotry ny ray aman-dreny Rajafy Mahatsiaro tokony Ontsosy, Andriamaolo no Arniana Eldini. Ao ambony ao zareo mivavaka anareo ny fiangonana. Manolotra amin'ny tenana amin'ny sakramenta batisa raha solofiniaina Fanirisoa koa. Ariana izy mivavaka anareo ny fiangonana. Ho amasinina fanambadiana amin'ny heriny raha miandro sora tsy valaka ny safidy sy ralson andy Tasiana. Izy ireo mivavaka anareo ny fiangonana. Raha solofiniaina Fanirisoa sy raha solonirina Alexa Sarobidy. Izy ireo.
Rakotovainy Erzosy Sophie Deline. Raha zafy mahatsiaro tokony ontsosy Andriamaolony no ariniaina Eldini. Ao ambony ao izy rety mivavaka nareo ny fiangonana. Sora tompo. Ny chapelle militaire Manjakandriana dia faly manasantsika anokana ny katekômena amin'ndian'ny voalohany andian'ny fanilo amin'ny alahady 3 janoary ho avy zao sady miampy batisa dia manasantsika izy ireo. Anio hariva ny vato miaraka amin'ny komitin'ny fankalazana faharoapolo dia 20 taona mpitandrina sy ny fiara-miasa ny fampianarana mitondra ny lohateny hoe valisoany fanjakan'ny lanitra any vato amin'ny mesao zany amin'ny 3 ora afaka mankamitsika mba hiara-iaino sy anatrika hianatra momba izany fampianarana izany amin'ny 3 any vato amin'ny mesa tsy lavitry ny chapelle ao misy ny fampianarana irana amin'ny 2015. Miarabany pasteur Tora isika avy tany lavidavitra hatramin'ny Tuléar dia izy ihany lazalazany nale amin'ny tany fa dia tsy fatrina mitondra bagety na balahazo izy avy ihany ho amin'ny isan'andro. Ie, voninahitra ho an'Andriamanitra. Ny fotoana izay notanterahana dia ambaran'ny fiangonana hoe firotsahana antsehatra manampy ny fizaran'asa izay efa natao nandritra ny fotoana rehetra lalovana teo amin'ny toeram-panomanana io izany marina ny tena marina raha ny fotoana mahazatra ny fiangonana dia volana aogositra na septambra teo izy io fa no ny amehana dia tsy tratra izy io ary tsy maintsy no tanterahana nandritra ny krismasy ny taom-baovao na dia hoe betsaka aza ny fiangonana tsy nanaiky satria ao anatin'io ary araka ny fantatritsika hoe ao anatin'io tsika no tena be deaibe ny asa dia tsy maintsy nandesatra izay no iombonany rehetra nandritra ny tapabolana mahery 3 herinandro teo hatramin'ny teny an-dalana ny asa rehetra no tanterahana. Ny mampiavaka azy dia tsika zatra manao alefa tafika masina mitety-trano na kalamanjana fa manampy azy dia ny fandiniana ny fiarahamonina manahoana ny toetran'ny olona, inona ny zavatra mangejany olona, inona ny tena andanian'ny olona ny fananany ny areny. Tany amin'ny toerana izay nanendren'ny fiangonana anahy satria nandeha rery anaky-roa zany izay no nandeha rery tamin'iny nandritra ny 3 herinandro iny fa ny ankoatr'izay ny araka roso 3 tao amin'ilay toerana antsoina hoe Fenoevo Efita. Io toerana io 80 kilometatra mialan'ny Faradofay, Fort-Dauphin moa zany, ary lalana mandritra ny tapakandro mahery aloha izy zay vao vita, tsy vita moramora zany. Tao anatin'izay ny asa rehetra no tanterahana dia niompana indrindra tamin'ny fandiniana ny kolotsain'ny olona, ny fomban'ny olona, ary nandritra an'izany nahatsapana fa ny olona dia mbola manao zava-dehibe ny fahafatesana. Aty amintsika ny mampiavaka azy aty amintsika ny fahafatesana tsy mahazo mifety tsy mahazo me akory ary any amin'ny faritra sasany fa raha vao me anao dia lazain'ny olona hoe mpamosavy fa ny any amin'izareo mifanohatra amin'izay fa fety be ary ny fianakaviana manapaka hoe mandritra ny herinandro sa tapabolana no naovantsika ny fety amin'ny andavanandro izy tsy mihinana vary fa efa betsaka vary betsaka tambary amin'iny faritra iny tsy mihinana vary izy fa balahazo no foto-tsakafony ary ravi-balahazo sy ny ravi-bageda no laoka fa rehefa tonga ny fahafatesana dia ao anatin'io izy no mihinam-bary ary ao anatin'io no vonoina ny ombon'ny fianakaviana rehetrarehetra dia izay fianakaviana tsy manana ho vonoina dia mindrana ny patrona omby efa vonona manome dia manome reny zany dia izay mivokatra ilay izy rehefa avy eo amin'izay rehefa vokatra ny vary tsy maintsy mandotrosany rehetra akoatra ny fomba dia ny fitaizana ny lafin'ny fitaizana manomboka hatrany amboaka ny olona anankiray hatramin'ny fahafatesany dia tsy maintsy ny omby asy no miandraikitra azy. Tsy fantatra moa hoe fiasan'Andriamanitra sa inona fa tamin'ny fotoana izay natongavana tany dia ilay omby asy mihitsy no maty ary tsy maintsy natrehana ny zavatra rehetrarehetra zany no nahitana izay zavatra tantaraina aminareo izay. Ny tokantrano izay nafahana nitsidika dia teo amin'ny tokantrano miisa 20 tafo teo eo. Herinandro teo no nanatanterahana an'io ary misy olona mahery ny 300 teo eo amin'ireo tokantrano 20 tafo teo
dia ireo zany no asa no tanterahana tany a nampaherin'ny olona nanentana ny olona makasika ny fahasalamana satria ny fahadiovana sy ny resaka fahasalamana dia tena ataon'ny olona tsinotsinona ary zany no mampahantra sy mampahory ny olona amin'ny akapobeany. Itsika zay efa malala-tsaina no mahafantatra hoe misy ny karazana aretina samihafa vokatry ny loto sy ny aretina fa ny olona any rehefa anontanianao inona nazo an'io a dia ozy izy hoe devoly io pastera dia tsy maintsy mivavaka ianao zany satria izay a nalehany tany amin'ny ombiasy na voan'ny sery ary izy rehefa nakany amin'ny ombiasy dia sitrana dia tsy maintsy miatrika an'izany ihany koa ny fiangonana. Zay no asa amin'ny akapobeany ary tonga teto toerana zay a ny alatsinainy lasa teo misaotrany amin'ny firarintsoa misaotrany amin'ny fanohanana satria betsaka ianareo no niezaka ny fandray tsy tapaka taminay. Ho azy Andriamanitra ny voninahitra amintsika rehetra kosa ny fiadanany. Amen. Any amin'ny tanàna zany tsy dia azo atao manao hoe te hinambary a satria misy maty ny dikan'izany rehefa mandoatra vary dia misy maty ny dikany. Misy mpitandrina anankiray any Mitsinjo ambanivohitra be any Majunga afatra ihany dia mitondra afatra ihany zany sao dia misy manana vahaolana tsy voatetiny le fiangonana fa maro ka mila moto izy ho antsika zay manana moto efa niasa na afaka manana fahafahana amin'izany dia nampitondra an'izay teny zay le pastera any Mitsinjo sao dia mahita solution amina moto hitetezana ny fiangonana dia apetraka amintsika izany fa dia Andriamanitra ny mahalala ny tokony atao amin'izany. Iroso amin'ny rakitra isika zany eo ireo ny tokopihira hira ao anatin'izany.
tanana dikona olona miaraka amin'reto mpanefana sany tompo vaovao reto a dia manasa anareo rehetra vahiny a mba hiomodatabatra amin'ny tompo rehefa avy eo ny tompo no manasa anao horaintsika ny hira mialoha sy aorian'ny tsodrano.
anteran'Andriamanitra aminareo zao tsodrany zao ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantsy anareo any voninahiny mandrakizay amin'ny Kristy. Kristy izay mpiandro ny lehibe ala amin'ny maty raha te mitondra ny rano fanekena vaovao. Izy ane atanteraka anareo. Izy anao ny tsara, hiaso anatiny na ny fikasana na ny fanaovana tanteraka ny sitrapony. Ho tahinao raha miditra, ho tahinao raha mivoaka, ho tahinao raha mandeha, ho tahinao raha mitoetra. Amen. O Jesu, lazaika aminao marina dia marina tokoa fony mbola tsy ary Abrahama dia efa izy aho ny tompo. Ho an'Andriamanitra ireneny voninahitra amin'ny anarany iray ary ny fanamana.
tsy tiako tsy fantatra reo rahalahy fanarazantsika rehetra dia tambaniny raona, ary izy rehetra namaky ny ranomasina, ary izy rehetra natao batisa ho amin'ny Mosesy tao amin'ny rahona sy ny ranomasina, ary izy rehetra nihinana ny fihinam-panahy iray aminy, ary izy rehetra nisotro ny fisotro-panahy iray aminy, fa nisotro tamin'ny vatolampy fanazy nanaraka azy izy, ary Kristy izany vatolampy izany. Amen. Izany fisotro-panahy sy fihinam-panahy izany dia hatrany amin'ny fanjakany lanitra iarahan'i Jesosy milina amin'izay vaovao amintsika amin'ny fanjakany lanitra, izay aseho amin'ny alalany reto famantarana hita maso reto, ko asan-drato amin'ny tompo ny fonareo. Mety tsy mahavonjy ary tokony ataonao viana misaotra anao tompo, fa tompony tompo sy mpanjakan'ny mpanjaka i Jesosy Kristy. Andriamanitra avy amin'ny Andriamanitra nateraka fa tsy natao amiray amin'ny zavatra rehetra, manana ny fahefanatra nandanitra izy ty ambony tany hatrany ambamin'ny tany. Noho izany dia feno fidirana azy eo andanitra ny kerobima sy ny serafima rakotro ny elony, reo arikanjely sy ny mpaminany, ny apôstôly, ny anjely, reo olo-tsambatra efa naminao. Ko mianta izay tompo na mbola ety ambony tany aza mba hisantitra ny fanjakana sy ny fiviana masina manao hoe ny teny fanorenana zao sakramenta masina izao. Fa i Jesosy tompo tamin'iny alina izy izay namadiana azy dia nandray ny mofo ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy manao hoe raiso hano ity ny tenako izao no ataovy fahatserovana ahy. Dia araka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia hoy izy, misy tro amin'ity anareo rehetra fa ity no rako teny amin'ny fanekena vaovao izay latsaka ho andrehetra ho famelan-keloka, izao no ataovy fahatserovana na oviana misotro ianareo. Fa na oviana ianareo ny mihinana ny tomo fotoany sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavana. Ivavaka isika. Ry tompo ray anan-danitro indreto izay manao ny fahatsarovana tongavany zanako olona, fijaliany sy ny fahafatesany, ny fitsanganana avy amin'ny toerany maty, ny fiakarana amboninahitra noho izy mifona ho anay. Dia tenin'Andriamanitra tonga nofo sady Andriamanitra dia miandry sy mitalaony firenena izahay ko mba hafeno ny voninahitra ao ny fanatim-pisaranay raha eo ta io tanteraka izao sakramenta masina izao hoe ndry Kristy le tokana, Kristy le tanteraka, Kristy le naterina ndray mandeha monjo anay teo miazo fijaliana. Ry tompo ray anan-danitro, oka hiasa aminay ny fanahy masina, le fanahy mahary, mamelona, manamasina, manome anay ny zava-tsoa rehetra mianta aminao izay ry fanahy Kristy. Amasino ny mofo manambara amin'ny tenan'i Kristy, amasino torak'izay amin'ny divay manambara ny ran'i Kristy, mba hahatsiarovanay marina tokoa fa tafaray amin'ny nofo amandramin'i Kristy izay rehefa miombona amin'ny mofo sy divay. Satria amin'ny alalan'i Kristy sy miaraka amin'ny Kristy ho aminao Andriamanitra tsy tokoa mba mifiraisina amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay. Amen. Ny mofo zava-kitsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy tompontsika, satria iray ihany mofo, isika koa na dia maro aza dia tia iray ihany, fa isika rehetra dia samy mandray sy mihinana amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny ran'i Jesosy Kristy tompontsika, ny rano fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika. Hoy Jesosy Kristy tompo andeha fehefavoatra avokoa izao ny zavatra rehetra. Amen. Ipetraka isika nao larakira fa 7 ampizarana ny mofo sy ny kapoaka.
mikazareo amin'ny zanak'Andriamanitra alalana ny Jesosy tenin'Andriamanitra sady Andriamanitra tsy miova. Amen.
Afaka isika iombona amin'ny vavy faneritena manao hoe tompo. Tsy metrika atao hoe zanaka.